Toy ny ady amin'ny fanaovana maloto akalamanjana ho an'ity taona 17 ity dia commune miisa 7 ao anatin'ny faritra Analamanga ny vonona iaraka amin'ny UNICEF iady amin'izany anisan'izany ohatra ny commune ambanivohitra Ambobao Sud ao anatin'ny district Navaratra. No marihana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fiatrehan'ny commune Ambobao Sud distriktan'ny Manjakandriana faritra Analamanga ny ady amin'ny fanaovana maloto akalamanjana. Izy ity dia tetikasa iarahana amin'ny UNICEF antsoina hoe One Wash ka nitanjona dia ny fanomezana rano fisotro madio ho an'ny mponina rehefa foana ny fanaovana maloto akalamanjana. Ny commune Ambobao Sud dia anisan'ny commune sivy eto Analamanga vonona ampiatra ity atrikasa ity. Ny commune benefitrasorana ny fitonam-panjakana izay ny amin'izay fitariana fanitanana ny ady amin'ny fandirena akalamanjana izay ka manoloana izany tena fantatry ny ampafantarina ny vahoaka ny lafiratsy izay tsy visian'ny WC izay izany fiparitahan'ny maloto ka miteraka arety misy karazana izay dia ny commune zany dikan'izany dia tena hoe anentana nitona hidina isan-tanàna isy amboatra mbola anoy an'izay fahafantaran'ny olona ny lafiratsy ny fiparitahan'ny maloto izay ary dia hiezaka hidina matetitetika mihitsiny satria ny olona koa mila ampitahivina foana amin'ny ezaka io satria ilay mandeha ny olona mety variana amin'ny hiveromana ka dia izay no andraikitra ho raisin'ny commune mba ao anatin'ny fotoana faran'izay foana efa mba ho tapitra tsisy tsony zany fiparitahan'ny maloto ny tanety. No marihany talehiparitra Analamanga miandraikitra ny rano fa tsy misy ny fipetranapetraka na sivana ho an'izay communauté ampiatra ny tetikasa One Wash fa ny fahavononan'ny mpitantana ny tanàna sy ny mponina no ilaina. Ho an'ny Ambobao Sud manokana izao dia mahatsapa ny vahoaka fa antoky ny fahasalamana ny tsy fanaovana maloto akalamanjana ka vonona izy ireo ampanara-penitra ny lavapiringa ary anamboatra ho an'izay mbola tsy manana.